misy ihany koa ny toromarika avy amin'ny CNFIB nampitaina teto. Ho an'ny district Manaravaratra ohatra dia nambara teto fa nisy amin'ny mpikambana amin'ny sed no nametra-pialana no izy ireo resy lahatra fa irosaka ho fidina na koa noana olona ho amin'ny fifidianana ho avy. Tsapa tamin'ny ankapobeny fa nisy ezaka natao ny mpikambana avy amin'ny sera sy ny sed ty amin'ny faritra Angalanjirofo izay tariny filohany Andriamatoa Sola Désiré tamin'ny asa fanisanan'ny mpifidy ka nalarana faharoa ny faritra Angalanjirofo amin'ny hatsaran'ny asa vita. Na mafisin'ny commissaire électoral Fany Rakotondrazaka ny fiaraha-miasan'ny rasa makaiky ny CENI aty amin'ny faritra sy ny radio RNM sy ny TVM aty an-toerana mba ahafahana manao fanentanana ho an'ny olona fantatra ny zony ao anatin'ny fifanazana tanteraka no hanatanterahana izany hoy izy. Ho an'ireo mpifidy tsy voaisa tamin'ny fanisana fahobe dia misy ankehitriny ny fomba fiasa vaovao apetraky ny CENI isaky ny fokotany. Dia ny andraketana ny mpifidy feno 20 taona tokony hifidy amin'ny fahavalon'ny volana Mai ao anatin'ny listre ny mpifidy ka nosokafana zany ny centre fixe de recensement io lay carnet photocopiant nampiasaina tamin'ny fanisana mpifidy ihany tsy misy valaka amin'iny zany no apetraka ao amin'ny fokotany. Dia ireo izay olona mihevitra fa tsy mifanena tamin'ny mpanisa mpifidy lay agent recenseur nandritry ny fanisana mpifidy lay ray volana zany io dia afaka makao amin'ny fokotany raisina ny mombamomba azy rehetra dia ho ampidiritsika ao anatin'ny listre mpifidy. Fa vaovao mahakasika ny fiangonana kosa ity ho tanterahina rahampitso eny amin'ny ekara Andohalo ny fotoam-pivavahana lehibe izay iantsona ny mpino rehetra eo anivon'ny FFKM. Io fotoam-pivavahana io dia fotoana izay anamariana ny famindraham-pitantanana eo amin'ny filohan'ny FFKM teo aloha, izany hoe filohan'ny FFKM tamin'ny taona 2024 Dr Rapoto Andor Modeste ary amindra fahefana amin'ny Monseigneur Arsène Maria Arsène Razanakolona. Io moa zany ny FFKM dia ivondrona ny FLM, ny FJKM ary ny ECAR sy ny EUM. Heritaona moa ny faharetan'ny fotoam-piasana eo anivony zany fitantanana ny FFKM izany ka dia iverina fanondrony indray zany Andriamatoa Odor Razanakolona, ny Monseigneur Odor Razanakolona mitondra ny FFKM ka dia manetana ny mpino rehetra ny fiangonana mba ho avy anatrika izany eny amin'ny Karandohalo rahampitso tolakandro amin'ny 3. Fa mametraka asa mendrika eo anivon'ny fiarahamonina avy amin'ny alalan'ny tetikasa izay nahazo fagnatsim-bola avy amin'ny FIDA sy ny UNESCO ny faritra Amoron'Mania. Rafary Manampy Soa Benjamin TVM Amoron'Mania no mampita ny vaovao. Atsikasa ijerena akaiky momba ireo tanora tsy anasa na nitsoka andarana eo amin'ny sehatry ny fanabeazana no natao teto amin'ny birao annexe ny région Amoron'Mania niarahana amin'ny UNESCO sy ny FIDA ary ireo mpiara-miombonatoka amin'izany. Mandray anjara vitsika teto avokoa ireo sampanjara miakina na tsy miakina amin'ny fanjakana aty amin'ny faritra Amoron'Mania. Tombony ho an'ny firenena malagasy izao tetikasa ny FIDA sy ny UNESCO izao. Sy dia ny formation tena lehibe ina lalana fotsiny izy fa zavatra lehibe dia hoe ahoana mihaso ny zanatika rehetra sy ny olona rehetra eto Madagasikara mananasa mahavelona azy sy mahamendrika azy amin'ny fiarahamonina. Dikan'izany zany rehefa vita ireo fianarana hoe aiza ny toerana ipetrahan'ireny olona ireny dia izay no mahatonga an'ireo mpiandrahitra rehetra tonga manatrika an'ity fidirana ity ka forona izy arakaraka izay filamin'ny faritra sy ny firenena azy. Dia izay zany no atao dia heverina zany satria na eny ambanivohitra tia indrindra moa ny resansika manokana tsy fambolena ihany zavatra atao any tsy fiompiana ihany fa misy zavatra hafa izay tokony hanampy an'ilay zavatra iny ohatra na ny fanomboarana ny angady. Fampiofanana ezahana ho azo ny tanora hampiarina avy hatrany hamelomana ny ankonana no entiny ny fampianarana teknika sy ny fampiofanana arak'asa ho an'ireo ankizy izay tsy mananasa na nitsoka andarana eo amin'ny sehatry ny fanabeazana. Ahoana ny fomba hanomezana fiofanana ho an'ireo izay tsy anasa, izay tanora izay miala tany an-tsekoly ary misy ihany koa moa ilay tena tsy nianatra mihitsy dia ho fantarina izy ireo resansena dia omena formation professionnelle mifanaraka amin'ny filanin'ny faritra tsirairay. Dia Amoron'Mania moa zany dia malaza ny tourisme, ny agriculture, ny artisanat
dia ho hita eo inona marina no tena lan'ilay faritra. Faritra telo eto tombony amin'ny fa varimora milanja telonjato sy arivo taona no nozaraina tamin'ny distrika enina tao amin'ny faritry Vatovavy Fitonany. Tonga tany toerana ny iraky ny fiadiana ny filohan'ny tetezamita nanatanteraka izany hetsika izany. Fa eno manana rolehy no mampita ny vaovao. Tonga eto Manakara ny varimora avy amin'ny fitondram-panjakana tetezamita izay anamaivanana ny asairanan'ny mponina. Milanja telonjato sy arivo taona izy io ka ho tsinjaraina manerana ny distrika enina ato anatin'ny faritra Vatovavy Fitovinangy. Teto Manakara renivohitry ny faritra no sinjarana izany tamin'ny fomba ofisialy ka taty toerana mihitsy ireo delegatsiana avy amin'ny fiadidiana ny présidence izay notary ny mpandrindra ankapobe ny fiadidiana ny présidence ny tetezamita Andriamatoa ny Ranto Andriamahazo. Andriamatoa Flo ny tetezamita fa mila fanadina vahoaka ary tonga izay tokilasy tokovavy hitondra zany vary mora zay efa azon'ny faritra maro saingy manana ny anjarany ihany koa ny eto amintsika. Araka ny lazainy teo rehefa tonga amin'ny fotoana ilana azy ka tsara fitsinjarana manaraka amin'ny fitsipika rehetra zany dia everina. Nakasitraka izy kosa ny lehiben'ny faritra Vatovavy Fitovinangy. Angavy anao zahay mba ampita amin'ny monsieur le président de la transition ny fisaoran'ny vahoakan'ny faritra Vatovavy Fitovinangy, ny fisaoran'ny vahoakan'ny Manakara. Atao mangarahara tanteraka moa ny fisinjarana ity varimora ity ka tsy mihoatra ny 5 kilao isan'olona isan'andro mo no anjara amin'izany. Natao any be sy ny maro izy ity. Ny société école 10 no mitsinjara izany ary eo ambany fianaraha-maso ny distrika ny Manakara sy ny distrika maro. Manantena ny itoizan'izao kosa ny mponina eto anivon'ny faritra Vatovavy Fitovinangy. Fa nitarika ny olona mba iroso bebe kokoa amin'ny asa famokarana ny fikambanana mahavonjy ao amin'ny distrika ny Savata ary ny Ingiahy Bekasy izay nitarika izay fikambanana izay. Raha Antanirina Eleonore TVM Sava no mampita ny vaovao. Filarantany 12 hektara teto Menagisy no novolen'ny fikambanana mahavonjy eto amin'ny faritra Savavary ka nahatratrarina dabastapany no voavolo tamin'izany. Solotena 200 mahery avy amin'ny distrika Sambava, Antala sy Voemara randaty no niansalata amin'izany ny maraina ny alakamisy fa 17 ny volana janoary teo. Nitarika izany moa ny filoha-pasitra Andriamatoa Mamango Norbert ary nanatrika teto ihany koa ny filoha nasionaly Andriamatoa Bekasy. Raha mamokotra moa ary tsy mitsabokotra satria efa natomboko izy ity dia hijanona amin'ny fikambanana zany. Mazava loatra fa sakafo ny paosta ny fiainantsika dia izay no natonga zay roto ny mampinatisina izany zany ny famboleazy ny volo magnaraka matetika zay ny famorovoa dia misy ihany koa zay tsy mividy vary izay nametevatiky vola izy amin'izay ilany fikambanana izy. Voninahitra ireo mpikambana ny ampiroborobo ny fikambanana hita taratra teto fa dia tonga nanao ny adidina avokoa ireo mpikambana avy lavitra toy ny avy any Ambodingezo-Kandapa. Fikambanana mahavonjy tegna ilay tsara alobo zay ny ilay fikambanana aoan'ilay mbola fenika agnatiny oka izy mbo hihitra. Tsy mionona amin'ny fanampiana ara-tsosialy fotsiny fikambanana mahavonjy fa misandrahaka amin'ny fampandrosoana eo amin'ny seha-piainana maro. Marina fa olona tsara sitrapony na nome tany iasana maimaimpoana fa ny traktera no nofaina. Amin'ny manaraka dia voanjo sy katsaka ary mananasy indray no ovolen'izy ireo. Fa nafapana ny hetsika namokafan'ny mpianatra sy ny ministera ny fanabeazam-pirenena ny taom-panombohan'ny taom-pianarana 2024 tany amin'ny distrika Nivorano Avaratra ao amin'ny faritry Diana. Etienne sy Zafianake no mampita ny vaovao. Nangotrokotroka ny teto Nivorano Avaratra tamin'ny fanokafana ara-pomba ofisialy ny taom-pianarana 2024 13 ho an'ny Drainy Diana ny fa 20 volana janoary lasa teo izay natomboka tamin'ny karnavaly namakivaky tanàna naray ny vakikabary ny fandimbiasana natreny ny ministra ny fanabeazam-pirenena Andriamatoa Manoro Rezisa notroniny ray